arao ny fiainam-pirenena fandaharana iresahana ny fiainam-pirenena miaraka amin'ny CCOC na ny fivondronan'ny olom-pirenena sy ny fikambanany firaisamon'ny-pirenena toanan'ny fonds commun des multibailleurs tompona andraikitra tovroy alakamisy valojona 7 mahery 10 minitra ny amin'ny valora maraina eto Madagasikara fotoana ifanomezana aminao isaky ny alakamisy maraina anaranao ny fiainan'ny firenena tafaraka eto ndray ary sika amin'ity maraina ity miarahabanao tonga soa ato anatin'ny fandaharana no manasanao anjo izany hatramin'ny farany tamin'ny fandaratsika farany tamin'ny heriny anio dia niompana tamin'ireo sosokevitra avy amin'ny fiarahamonnym-pirenena momba ny iompana ny teti-bolam-panjakana 24 eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana no loahevitry ny fandaharana amin'ity maraina ity indray dia ny volavolan-dalàna momba ny teti-bolam-panjakana 24 ihany no resahana indrindra fa ny décentralisation budgétaire io indray no loahevitry ny fandaharatsika toy ny mahazatra moa dia misy hatrany ny vahiny asaina atao anatin'ny fandaharana hitondra sosokevitra mahakasika izay lohahevitra izay ka amin'ity maraina ity dia andriamatoa Jesera Andrianarsoa filohan'ny ONG lalana izany hoe mbola avy ao amin'ny fiarahamonnym-pirenena hatrany no vahintsika mialoha ny andraisantsika ny vahinina asaina dia indro ny hevitry ny olotsotra sendra ny micro ny fandaharana araho ny fiainan'ny firenena izay nanontaniana hoe mahatsapa ve izy ireo fa misy fiantraikany eny fotony ny fampiasana ny volam-panjakana araho ary ny hevitry izy ireo amiko aloha atamin'izao dia tsy mbola mahita aloha satria za mipisombo iny tsy tafiretem satria mivato anao sao dia mambola tsy tabola tsy vetrety amin'ny tena tsy mbola misy hoe dona amintsika madingy zany zany misy fiatraikany ohatra zao amin'ny lafiny ara-pahasalamana zany misy amin'izao zany mbola misy an'ilay mba hoe manome fanafody amin'ireny hôpitaly fanjakana reny zay zany mihodina manasova-oaka raha ny fanjakana aloha dia atao mikirakira fa raha amin'izao fotoana izao dia tsy makasitraka ary tsy manaika hoe misy fiatraikany aty amin'ny fotoana hoe satria raha zany fanjakana zany dia ny vahoaka ny fanjakana nefa ny vahoaka raha jerentsika mijaly noho izany tsisy fiatraikany aty amin'ny vahoaka zany dia izy zao ka tokony hitady hevitra aingana ry zareo izay no hevitry ny olotsotra sendranay vandahoary ho fantarina indray ny hevitry ny fiarahamonnym-pirenena mahakasika ny décentralisation budgétaire andriamatoa Jesera Andrianarsoa filohan'ny ONG lalana décentralisation budgétaire no resaketo inona no fiantraikan'izay eo amin'ny fampandrosoana mialoha amin'izay nefa mba faritony hoe ONG lalana ny ONG lalana dia ao anatin'ny fiarahamonnym-pirenena ONG zany izy araka maha ONG anazay fa mikatsaka kosa ny fampandrosoana maharitra any Madagasikara ka izany fampandrosoana maharitra zany dia ao anatin'ny fametrahana fototra afitrasa indrindraindrindra ny fitaterana mba ahafahan'ny olom-pirenena mampiasa izany sy mivezivezy zay ny ONG lalana fa idiratsika amin'izay ny loha hevitry ny fandaharana an'io décentralisation budgétaire
inona no fiantraikan'izay eo amin'ny fampandrosoana raha ohatra ka hoe ametraka an'izay le hoe décentralisation budgétaire zay izy io moa zany raha ohatra ka fiesina de ohatrany hoe omena ny loharanom-bola ny collectivité territoriale décentralisée indrindraindrindra zany commune ao anatin'izany a mba hahafahan'izy ireo manatateraka ny vina fampandrosoana zay misy a eny aminy raha tsorona zany dia hoe a mamaly ny filanimponina ny fametrahana an'io a décentralisation budgétaire io mba hahafahan'ny misitraka ny zony amin'ny maha-olo-pirenena anazy zay ka hahafahan'ny mijery ny lahara-pahamehana eo amin'ny faritra misy anazy tsiraray avy satria izy ireo mahita hoe zao no tena ilainy ka zao no tokony atao zao ny fotodrafitrasa tokony ho apetraka zay raha tena tsorona zany a hoe amin'ny mahafampandrosoana an'io décentralisation budgétaire io raha izay ary inona ny fitsinjarana tsaratsara kokoa raha ny eo amin'ny lafiny ara-bola no resahana inona ny tolo-kevitra avy aminareo ho an'ny volavolan-dalàna momba mitety-bolam-panjakana 2024 raha izay zany no jerena dia tokony hita taratra misimisy kokoa ao anatin'io tenti-bola io a ny fametrahana ny décentralisation ary koa ny fametrahana ny déconcentration eto tiako tsindrina kely hoe a miaraka manko izy ireo ny décentralisation zany a de omenan'ireo a commune eny fotony mahitsy a ny mba mijery ny fitantanana eny aminy ny déconcentration kosa indray de zao ilainy zay satria mila teknisianina izy a afaty amin'ireo service technique mba anohana azy ahafahany a manatateraka an'izay fampandrosoana eny amin'izay raisiko ohatra zany ohatra hoe a ny momba ny fitantanana ny lalana eto amintsika raha ohatra ka hoe ny lalam-pirenena dia ny ministère des travaux publics ny fanjakana foibe mitantana azy ny route provinciale kosa zany dia ny province mitantana azy ary ny route communale dia ny commune ny tokony hitantana azy zany hoe izy mamaritra izy manamboatra ary izy mikotra dikan'izay zany a dia hoe a tokony mba misy teknisianina anampy anazy hitantana zay nefa amintsika amin'ny teny zao a ny direction régionale des travaux publics ohatra vitsikely de amina commune dimanjato sy arivo zay ny amin'ny commune ambanivohitra zany a araka ve hitantana zay ka eo zany a miverina hoe a ny fametrahana n'ilay décentralisation zany dia zava-dehibe a ho an'ilay commune hitantana amin'izay zany izy a hisitraka ny fampandrosoana eny aminy ny rafitra misy eo amin'ny collectivité territoriale décentralisée ve ireo rafitra ifotona zany raha tonga de tsiny vonona handray zay fitsinjarana zay raha toka tanteraka zany amin'ny hevitra ao raha amin'ny hevitra aloha de zao le rafitra efa napetraky ny lalàna efa misy ny rafitra ary hoe ahoana ny atao a mba andraisan'ireo olona ny fotony a hitantanana an'izay ny zava-misy a dia mbola tsy tena tsy manana an'ilay fahafahana mitantana azy izy le hoe capacité sy compétence amin'ny teny vahiny zany satria anomboka hitantana amin'izay izy a ny loharanom-bola ao aminy zany fomba ahoana no ahafahany a satria be deabe pitsony misy resaka comptabilité ao sy ny sisa no zany zany a tsy maintsy ampianarina amin'ireny le commune eny ambanivohitra ny fanaovana zany raha tokony ho izy zany a ny rafitra efa misy fa tokony hamafisina amin'izay a ny fametrahana an'izay ary ny fanamafisana amin'izay tokony toanana zany reo rafitra ireo ka ny ministère zay tokony anohana an'izay de ministère ny décentralisation zay misana décentralisation tokony ampiana ezaka efa misy organisme zay mikarakara an'izay napetraka ao amin'ny décentralisation ao ohatra ny FDL Fonds de développement local ao koa ny ONCD Office national de concertation sur la décentralisation ary ao koa ny NDDL zany a dia ny Institut national de la décentralisation du développement local tokony toanana zany reo organisme reo toanan'ny fanjakana bebe kokoa mba ahafahany manatateraka an'izay mametraka an'ilay décentralisation araka ny tokony ho izy ary ny ministère isanisan'ny koa dia tokony toana satria reo a no mametraka an'ilay service technique
anohana ara-teknika ny collectivité territoriale décentralisée. inona ary zany ny fepetra tokony ho raisina mba hisi ny fiantraika ny fitsinjaram-pahefana eny anivo ny vahoaka. Ny fipetra tokony iraisana de zao rehefa mapetraka ny décentralisation de tokony fantatsika zany a fa io décentralisation de fampandraisana anjara ny olom-pirenena rehetrarehetra. Ny mpitondra sy mpitatana de avy any amin'ny olom-pirenena ary rehefa tsy mpitondra izy sa tsy mpitatana tsony de verina olom-pirenena ihany koa. No zany zany a isika olom-pirenena mihitsy a no mandray andraikitra. Ka ny zavatra tokony atao voalohany indrindra aloha de tsy ny fanjakana rery fa ny rehetrarehetra indrindra koa ny fiarahamonim-pirenena de tokony mampafantatra amin'ny olona ny mahavoaka malagasy hoe fa ino moa zany hoe olom-pirenena ary ina ny andraikitry ny olona amin'ny maha olom-pirenena malagasy anazy zany. Zay aloha voalohany indrindra ary zay ny tokony ezaka atao. Rehefa avy eo amin'izay a dia mandeha ho azy a lay tosika ara-teknika zay ataon'ny ministera isan'isany avy sy ny indrindraindrindra ny resaka ministera amin'izay misana ny décentralisation rehefa avy eo a manaraka an'ireo a collectivité territoriale décentralisée ireo. Raha tsy mahafantatra an'izay isika dia tsy tafapetraka io fa tokony mandray anjara tanana daholo ny rehetrarehetra. Amarantsika ny resaka fanaovana eto ary Andriamatoa Jesera Andrianarsoa filohan'ny ONG lalana inona no azo amezana na amitinana izay rehetra voalaza izay indrindra moa fa ny décentralisation budgétaire. Io décentralisation io a no afahantsika eto Madagasikara mandroso satria amin'izay fotoan'izay a mandray anjara daholo ahako ny olom-pirenena rehetra milana finiavana avy amin'ny fanjakana izy io anatanteraka anazy ary koa mila finiavana avy amintsika tsirairay avy mila finiavana avy amin'ny fiarahamonim-pirenena koa tokony mandray anjara dia tokony hipetraka mazava tsara koa zany a ny teti-bola afahana mametraka anazy io satria raha ohatra ka voapetraka ny ara-teknika kanefa tsy mipetraka ny loharanom-bola afahana manatanteraka zany de mety tsy ahomby zany ary tsy tonga any amin'izay ilana azy. Ny tsirairay tsika olom-pirenena ina moa ny adidiny zany hoe maha olom-pirenena mandray any adidiny eo anao a mba amin'ny fiarahamonina fa eo koa tadidio koa fa zao tsy tokony hiandry tsika ny zavatra fanampiana avy any ivelany foana fa tadidio fa ny afahantsika mivelona koa ny de nietra zay alohantsika ka ao anatin'ny isan'ny adidin'ny olom-pirenena koa nietra alohany kanefa zao rehefa mandohetra ny olom-pirenena dia mazava ho azy fa manao tamberina andraikitra koa ny mpitondra sy mpitatana hoe atao inona io etra aloha io ka rehefa mazava zay dia mazoto ny olona ndohetra mazoto koa ny mpitatana no tamberina andraikitra de mazava ho azy fa mipetraka daholo ny rafitra rehetrarehetra ary anteo azy ny fampandrona raha tokony ho izy. Izay no sosokevitra avy amin'ny fiarahamonim-pirenena mahakasika ny décentralisation budgétaire izay ihany koa no mamarana ny fandarantsika tamin'ity maraina ity. Aleo ary sika efa nome fotoana indray amin'ny heriny anio toy izao ny azadino anefa fa amin'ny talata izao ny fiarantsika manaraka amin'ny valora sy fahefany amin'izay fotoana zay dia ny fandraisanao anjara mivantana amin'ny alalan'ny Antsontarby no omena sehatra ato anatin'ny fandarantsika. Tapitra ny fiarantsika tamin'ity maraina ity tovoroy no nanolotra sy nanatotsosa ny fandaharana mametraka ny mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy. Veloma tompoko. Arao ny fiainam-pirenena fandaharana iresana ny fiainam-pirenena miaraka amin'ny CCOC na ny fivondronan'ny olom-pirenena sy ny fikambanany firaisamonim-pirenena. Tohanan'ny Fonds commun des multibailleurs tompona andraikitra Tovoroy.